Dia faly manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Avy hatrany dia ny sarin'ny zanabolana no hojerentsika voalohany ato anatin'ny fandaharana météo. Ahitana andian-drahona manify hatrany ny amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara iny izay mitondra orana malefaka amin'izany faritra izany fa saika ho maina kosa ny andro ny amin'ny faritra sisa. Araka izany ary dia toy izao manaraka izao ny antsipiriany amin'ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso faha 22 ny volana jona 2016. Hanorana malefaka manomboka amin'ny faritra Sava, Analanjirofo, Atsinanana ary Vatovavy Fitovinany. Ho lalovan-drahona kosa ny faritra Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa ao aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina amin'ny ilany andrefan'ny atitany sy amin'iny faritra Menabe iny. Ho mafimafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny iray ampahatelo avaratry ny Nosy. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia mbola hitohy hatrany ny orana malefaka amin'ny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara iny dia ny faritra Sava sy Analanjirofo. Ho lalovan-drahona ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary hifandimby ny rahona sy masoandro any amin'ny faritra sisa ary ho mafy hatrany ny rivotra any amin'ny iray ampahatelo avaratra sy any atsimo andrefan'ny Nosy hany ka mila mitandrina ny mpanjono an-dranomasina amin'izany faritra izany. Ny maripana no tombantombanana ho amin'ny rahampitso indray dia somary misy fiakarany kely dia kely ny tarehimarika. Ho amin'ny rahampitso maraina dia 6 hatramin'ny 13 degré celsius ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany, raha araka izao hitantsika amin'ny sary izao, ary ny faritry ny morontsiraka manodidina ny 16 hatramin'ny 20 degré celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia 32 degré celsius ny any ambony indrindra aty antsika any amin'ny faritra Maevatanàna any, 20 hatramin'ny 21 ny aty amin'ny atitany, 30 degré celsius ny any amin'ny tendrony avaratra indrindra, ny any amin'ny faritra atsimo any 24 hatramin'ny 26 degré celsius. Ho an'ireo nosy rahavavy manodidina antsika indray no aroso antsika manaraka izao. Raha ho any Milan ianao dia fantaro ary fa hanorana tandrifin-drahona malefaka any, tahaka izay ihany koa any Paris sy Johannesburg any. Ho araha-kotroka kosa ny orana tandrifin-drahona any Nairobi, indrindra ny amin'ny takariva sy ny amin'ny alina ary ho lalovan-drahona ny faritr'i Bangkok. Ho an'ireo nosy rahavavy manodidina an'i Madagasikara indray dia andrahona ny andro amin'ny rahampitso any Seychelles sy Comores. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Port Louis sy Saint Denis fa arahana orana tandrifin-drahona izany, indrindra ny amin'ny takariva sy ny amin'ny alina. Dia izay izay indray tompoko lahy sy tompoko vavy no azonao aroso antsika ho amin'ity ala ity. Mirary soa anao hatrany izahay ary manome fotoana anao amin'ny manaraka indray. Veloma daholo.